Akonzatovo 101.8 FM. miaraba atsika rehetra indray topoko lasy topoko vavy amin'izao maraina izao ato anatin'ity fandaratsika ity faly tafaraka aminareo rehetra akasitrahana ianareo rehetra izay manaraka tsy tapaka ny fandarana ary malinareo dia efa nitondra sosikevitra sahady mikasika ny fanaovantsika ny miara-manonja izay atao rapitso manomboka rapitso zany izay fandarana miara-manonja zay ary nandefa sosikevitra nareo amin'ny isiny ny famerenana ny fandarana zany satria le fandarana amin'ny sivoka hatramin'ny 1 no mivantana zany dia averintsika ho an'ny izay afaka mamerina zany zany ireo onjam-peo dia mamerina ny ariva ny eto amin'ny azeda aloha zany no afaka teneniko satria mbola ifampiresahana amin'ireo onjam-peo hafa ny makasika ny famerenana fa ny maraina aloha zany efa nanaiky daholo ny rehetra fa misivoka hatramin'ny 1 no anaovana an'izay fandarana zay fa ny atsika eto amin'ny azeda dia toy ny azeda serasera ihany raha misivoka hatramin'ny 1 zany lay fandarana mivantana miara-manonja ny maraina dia amin'ny enina sasany ny famerenana ny ariva ho an'ireo zay tsy afaka nanaraka zany nylay miara-manonja ny maraina dia manaraka ny famerenana ny ariva kosa amin'ny enina sasany tsy misy olana zany zay ho atsika eto amin'ny azeda fa afaka atao tsara ny manao an'izay famerenana zay ifampiresaka ihany koa am'ireo onjam-peo rahavavy mba ahafahana manao an'izay famerenana zay koa ny ariva fa ny ora moa zany mety tsy hitovy fa samy manana ny orany ao anatin'izay famerenana izay izay no ataontsika hoe fanombohana an'ilay toy ny fandaratsika atao anatin'ny azeda serasera amin'izao maraina izao araka ny teneniko anareo maly dia iresaka mikasika n'lay resaka volamentsika iresaka mikasika n'lay kabariny filohan'ny republika isika tamin'ny farany taona reo zany no resahako mikasika n'lay volamena dia nisy publication izay mandeha ao anatin'ny tambajotserasera zay publication zay no entiko ho anareo satria dia mitanisa zavatra maro ao anatin'lay fitrangan'lay raharaha io publication io ary maro ny zavatra nazavainy ao anatin'izany amin'ny fandehan'lay ataontsika hoe fanondranana an'lay volamena izay milanja 3.70 kilao mahery zay zany no horesantsika mikasika an'iny mikasika an'lay lahateny ny filohan'ny republika kosa tamin'ny farany taona 20 dia malefako lay ampahany am'le izy zany tsy izy rehetra fa ny ampahany ary ireo teboka zay tena hoe ilatsika fitondrana fanamariana no hoentiko ao anatin'izany satria raha alefatsika daholo izy rehetra dia tsy ho ampy ny fotoana
fitondrantsika n'izay fanamariana zay zany fa reo ampahanya izay miresaka mikasika ny fampanantenana indray ataony filohan'ny repoblika hoan'ny voaka malagasy no horesantsika ao anatin'ity fandarana ity noho izany dia ifampiarabakiry aloha tsika ifampiarabakiry tsika mialohany idirantsika ao anatin'zany atsipirian'ny fandarana izany dia misy hira ny tarika mahaleo raha olona ny tena mihiran'izy ity efa fantatrareo satria hira zay miresaka ny are-pirenena no hoentiko mifandretanana amitsika amin'ity marana ity Tsy voakolokolo dia simba ny tontolo hatrany ambany volo raha tsy misalasala mandripaka ny ala reo hendry mody adala raha tsy masaka ho antsaina fa tsy mamelonaina ny tany karankaine tsy mety zarizary ny fambolena vary ho tonga ny mosary mirehitra reo hazo manakatra ilanitra manomboka malazo reo voninkazo manitra afo mitoalatoala mandrakotra iala tsy lavetivete hamaizin'izy zany tsy hitilay masoandro mihamaizinany tany miovaova ny toetrandro miarindrotrany vary tsy salama tsy marary manano tanona sady miampitsona fiady fanny masaka ho antsainy ny volano ilainy ny ankotry zay ty hainy ao de ao ny lalàna mifehy ny tanàna ka tsy azona vialana aondrany avoko sokatra sy vatoso zay misy tombotsoe dia lazay ny fakirizy nefa ny azy ny valizy efa tsy omby ireo devizy izy ono tsy voatery ny kolokolo fa tsy aferan'izy rery raha simba ny tontolo fa volano ilainy
vola no sainy volavola ihany e no mampiodina ny tany atiditsika jiaby ny mikarakara izary no ibaby any Madagasikara ny taranakao afarave dia andova tany ngiazana mba mievera tsara re sao manjavona tsikazana fa ondrany avoko sokatra sy vatoso zay misy tombotso e dia lazay ny fakiry izy rehefa ny azy ny valizy efa tiomby ireo devizy fa ondrany avoko sokatra sy vatoso zay misy tombotso e dia lazay ny fakiry izy rehefa ny azy ny valizy efa tiomby ireo devizy mialohan'ny hitondrako ny atsipria ny fandarana dia nahagaga ny mpanara-baovao eran'izao tontolo zao ny zava-nisy tany Washington na Omaly mikasika ny fifidianana filohan'ny repoblika nahagaga sy navalalana zao tontolo zao satria dia ny atao hoe toerana efa lasa lavitra any amin'ny fampiarana ny demokrasia no nanitsakitsaka tanteraka an'izany atao hoe vokatry ny fifidianana izany ka nanitsakitsaka ny demokrasia ary napiatra ny herisetra ny herisetra sy ny demokrasia de tsy miaraka ary zay ny tena navalalanina ny daolobe tao anatin'le izy satria rehefa mandrovitsy ny mpitondra mifikitra amin'ny fitondrana dia toy izay ny zava-nisy tany atoerana rehefa natao ny fifidianana tany Etats-Unis izay ny fanandrina ny filoha amerikanina perinasa amin'izao fotoana zao avy amin'ny antoko republicaine Donald Trump sy ny candidat natolotry ny démocrate Joe Biden dia nandresy tamin'ny fifidianana ireo mpifidy vaventy ny antoko demokraty ka nitarika tao anatin'izany isa izany ny fifidianana amerikanina dia tsy mba ohatra ny fifidianana rehetra fanao amin'ny firenena maro manerana zao tontolo zao fa ny azy dia mpifidy vaventy no fidina ary ny daolobe no mifidy an'izany amin'ny alalan'ny latsabato zay andraisan'ny besin'ny maro anjara rehefa zany dia mikonty ny isan'ny mpifidy vaventy isaky ny firenena ao anatin'lay firenena amerikanina zay raha teo no ma Etats-Unis azy zany hoe firenena maromaro 50 mahery no mitambatra mandrafitra ny atao hoe Amerika na USA ka ao anatin'izany dia mety ho hitataratra amin'ny voka-pifidianana ny abetsaky ny mpifidy mihoatra lavitra noho ny isan'ny mpifidy vaventy ary mandiso ny saina maneritreritra rehefa
mijery ny vokatra satria raha ohatra ka jerena hoe be ny mpifidy raha nisan'ny olona mifidina ndray anjara tamin'ny fifidianana azony be sy ny maro anjara andraisan'ny be sy ny maro anjara mety possible ny anao mety betsaka kokoa raha raisiko ohatra zany hoe mety nahazo olona 5,000 ianao fa nefa le firenena azonao tao anatin'izay a dia vitsy ny mpifidy vaventy a tao anatin'ilay firenena 5,000 ohatra zay teneniko zay tao anatin'ilay vokatra azo tao anatin'ilay firenena zany a ka nazahoana mpifidy misy 5,000 mety ho 5,700 ny mpifidy azonao fa saingy ilay firenena izay be mpifidy vaventy no azonao tao anatin'ilay voka-pifidianana dia ny anao ny mpifidy vaventy no betsaka ary rehefa mijery an'izay dia ohatrany hoe ianao no nandresy noho ny abetsak'ilay mpifidina ndray anjara ny fidy anao raha mpitahiny amin'ny andaniny saingy rehefa jerena nisan'ny mpifidy vaventy resy ianao satria vitsy ny mpifidy vaventy a taty amin'ilay firenena azonao raha mpitahina tamin'ilay firenena hafa eo zany no zava-nisy matetika mitranga am'ty fifidianana amerikana ty efa tratran'izany any koa tamin'ny fifidianana resany Hillary Clinton anjara efa nisan'izay endrika zay rehefa nandeha ny fifidianana izay ny mifanojo tamin'ny valanaretina corona dia isan'ny tsy toviny ny fifidianana aty amin'ny tany afrikanina na tany andalam-pandrosoana vitsivitsy ny fahafahan'ny mpifidy any amin'ireny firenena dehibe ireny a mandray anjara amin'ny alalan'ny fifidianana mialohan'ny fotoana ka atao amin'ny alalan'ny latsabato amin'ny fampiasana fitaovana elektronika ary afaka mifidy mialohan'ny fotoana ianao mandeha postra zany ny fifidianana mifidy alohan'ny fotoana ianao zany fa tsy amin'ilay andro andatsahana n'ilay vato anatin'ilay vatafatatsambato hatra mahazatra atsika raha ohatra zany hoe alahady ny andro fifidianana ianao zany mety aty amin'ny zoma ohatra zany teneko zany de fa afaka mifidy de mandeha postre ny voka-pifidianana nataonao iny dia tonga any amin'ilay seniany zareo zay samy manana isaky ny firenena satria firenena maromaro any mandrafitra n'ilay Amerika araka ny fahafantarantsika azy dia iny avy eo a no isaina ary zay ny tsy zakany vavony ny filoha amerikanina perinasa am'izao fotoan'izao hoe rehefa natao ny vokatra azo tamin'ny alalany latsabato tany anatin'ilay vatafatatsambato de nitarika izy saingy rehefa natambatra tamin'ilay vato zay ny fidiny olona nandeha postra de resy izy any ka ny faritany fa iny lay vokatra nandeha postra iny de nisy alatra nisy osoka zay tsy voapirofo fatra mandraka kehitriny moa zany a ny mampisy alatra azy sy ny mampisy osoka azy a fa lay tsy fahazakana n'lay tao hoe resy ao anatin'ny fifidianana ny tena mibatoerana tao anatin'ny eritreritry ny filoha-pirenena amperinasa am'izao fotoan'izao a Donald Trump sy ny mpomba azy firenena anankiray no tena tsy zakany ny vokatra de ny tany Georgie nefa isan'ny mbola nanaovana fifidianana loolona ilay firenena dia mbola resy any izy tao anatin'izay fizotry ny fifidianan'izay any ka mbola voapirofo zany fa tsy resaka alatra ny naresy azy tany Georgie fa efa nitongilana nakany amin'ny demokraty mihitsy lay voka-pifidianana na tamin'le mpifidy vaventy a na tamin'le olona zay vao fidiana omaly vokatray dia nampiantso an'ireo mpomba azy hanao fihetsiketsehana tany Washington manoloana indrindra ny toeram-piasany a ny filoha amerikanina perinasa am'izao fotoan'izao teo amin'ny Maison Blanche zany a dia nanao fihetsiketsehana angezabe teo izy misy tokotany malalaka be zay eo manoloana nio trano fotsy miasany ny filoha-pirenena amerikana io a dia teo no nanaovana n'ilay fihetsiketsehana satria omaly no teteandro voatondro nen'ny amerikanina dia mipetrapetraka mihitsy azy teteandro hoe eto tsika mandatsabato eto manao ohatr' zao eto manao ohatr' zao de voatondro zany hoe rehefa
lany le mpifidy vaventy a dia ny datin'ny omaly zany a no faritany tetyandro fa tsy hoe miovaovy io re misy fifidiana hafa ndray de miovy io ohatrany aty amitsika kane zareo tonga de iny foana rehefa lany le mpifidy vaventy de reo mpifidy vaventy reo no manamarina ny fandreseny lay manamafy zany an'lay fandreseny lay candidat avy amin'ny alalan'ny fivorin'ireo zany dia atao tsangatany manao latsabato zany a dia io manamarina io ary fa de nandresy toko marina lay candidat tsy de mbola nisy firiny hoe candidat anankiray nandresy tamin'ny alala mpifidy vaventy de rehefa mivorony tao amin'ny congrès tao amin'ny congrès zany dia nivadika lay vokatra fa lasa lay tsy nandresy tamin'ny mpifidy vaventy ray nandresy tsy de nisy zany dia eo zany no karazany nanaovanynga Trump ny lalao maloto farany rehefa avy ny kabary tamin'ireo vahoaka zay natsony izy zay nampisehony mbola tsy fanekeny ny fahareseny hatramin'ny farany ary nylazany fa itsika de tsy resy ka noho zany tsy tokony hanaiky an'lay fandreseny Joe Biden dia nalefa n'ireo olo reo hoe dalinareo makany amin'ny capitole ny toeram-piasan'ny congrès ao amin'ny congrès américaine de lasa tokoa reo olo reo satria tsy mifanalavitra io vita ditongotra tsara mihitsy a dia nandeha reo olo reo nytanjozotra nakany amin'ny capitole dia niditra kery ny tao am'izany toerany zany io toerany io no marque symbole ny démocratie américaine ny congrès ao zany tena hitanany zany hoe endriky ny démocratie américaine zany saingindrisy fa tamin'ity ndray makaty sendra mpitondra mandrovotsy sendra mpitondra tsy manaiky ny démocratie sendra mpitondra te hifikitra eo amin'ny fitondrana de inona zavatra nitranga lasa nidiran'olona mitondra fitaovam-piadina ny lalam-panorena amerikana dia mametraka ny fahafahana mitondra fitaovam-piadina tazona fitaovam-piadina fa saingy zao voarara kosa ny fitondrana fitaovam-piadina ao amin'ioa lapan'ny congrès américaine voarara de amin'ny capitole zany tsy azo hitondrana fitaovam-piadina saingy tafiditra tao zay fitaovam-piadina zay noho ny fiantsona nataony nga Donald Trump ary natonga n'ireo olo reo niditra keriny tao am'izany capitole zany satria ninona ny antony ny vory tao lay mpifidy vaventy hanamarina ny fandreseny ny Joe Biden tapitra hatreo zany tantarany nga Trump amin'ny mafilo amerikana azy ao anatin'ny fifidianana io efa nanao antsoantso izy satria ny filolefitry ny firenena amerikana am'izao zany ny lefitry nga Donald Trump dia mitarika an'ilay fivorina de nataony hoe zay matoky anao fa ianao de olona tsara saingy zao ny ao anatin'lay congrès américaine de mpifidy vaventy demokraty ny maro anisa ary teo anolohan'ny olona dia sahala ny isa 50 dikan'izay zany a amin'ny androm-panjakana rehetra mpanao lalàna dia vizana zany a ny filoha amperinasa ankehitriny ary zay no tsy zakany any ka nandefasany an'retolo reto handrava hiteny hoe tsy anaiky an'zany a fivorina hanamarinana ny fandreseny Joe Biden zany rava tokoa le fivorina satria voaterina akisaky reo mpifidy vaventy a reo parlementaire zany a hoe akisaky nareo fa iarovana anareo a fa miato aloha le fivorina dia napalahelo moa fa satria nisy olona mitondra fitaovam-piadina tao anatin'ilay izy de nisy vehivavy anankiray voatifitra maty tao anatin'ilay izy zay mbola mandeha ny fanadidina sy famitorana inona marina miantony tena nafatiny eo fa zavatra tsy fahita zany zany hoe hidirana ankerina zany a ity capitole zay symbole ny démocratie any Amerique ty
ary zay na tonga andrehetra tena kivy tao anatin'le izy hoe inona ary ty zavatra ataony ny filoam-pirenena amerikanina ity ary natao anivony zareo samy républicaine azy dia betsaka ny nanameloka an'ilay fihetsiky ny filoam-pirenena amerikanina nampiantso an'ireo olo reo ary nandefa an'ireo olo reo a nakeny am'ilay lapa tao amin'ny congrès amerikanina izay tsy fanao zany ary tonga dia hita mazava fa mamotika ny démocratie amerikanina any ka betsaka tao anatin'ireo tompona andraikitra républicaine na ireo parlementaire républicaine no ny antso anga Donald Trump hoe antso ireo olo reo dia saivo miala ato amin'ity capitole ty tamin'ny voalohany dia nanda izy ary isy taona aza misy parlementaire miteny mihitsy hoe za de isan'ny miantso betabe miantso azy fa tsy mahazo azy satria tsy nanaiky ny analan'le olona nandenanao an'ilay fidirana keriny tao amin'ny capitole zany a nga Donald Trump hoe atso ireo olo reo fa ianao nandefa an'ireo olo reo aty ary ianao tomponantoka tonga an'ireo olo reo tonga aty de asaivo mody reo olo reo fa tsy mety ty zavatra atao ty ary tena niteraka fisamahana teo amin'ny samy républicaine lay fietsika nataon'ireo amerikanina izay nalefa ny nga Trump nakany amin'ny capitole reo zany niakatra ny kabary moa ny filoha vaovaofidy Joe Biden ary tena nanameloka an'ilay fihetsika ary ny sokaji no jilamboto ireto olona zay nitrakeriny tany amin'ny capitole reto tenteny izy hoe ianao nandefan'io a mitsangany ianao mandraisa ianao andraikitra miantso any Donald Trump nefa rany a satria rehefa niteny daholo ny rehetra eny fa nanompandrara azy dia niteny zay tsy mila korotana de niteny nga Donald Trump farany izy a niteny any hoe modinareo kifa nitranga aloha zay nitranga enatra ho an'ny démocratie amerikanina ny zavatra nitranga nataony ny filoam-pirenena amerikanina omaly izay nananika ny capitole ireo vahoaka zay nalefany noho ny tsy fahazakany démocratie noho ny tsy fanekeny ny vokatry ny latsabato sy ny fitenena ny urne zany aty Afrika no ahitana an'izany aty Afrika no mitrangy zany hoe ny filoam-perinasa rehefa resy dia tsy manaiky resy fa mifikitra eo amin'ny fitonana any ka lasa misy fahafatesana olona mihitsy vao miala moramora eo amin'izany fitonana zany satria anaiky an'ilay vokatry ny latsabato ihany trangy zany aty Afrika efa nitrangy zany taty Madagasikara misy zany filoam-pirenena tsy manaiky resy zany ny amiral Dideratsiraka efa isan'izany fototry ny grève be tsy fakahitana tamin'ny roso roa arivo tonga hatrany Dakar tsika satria tsy nanaiky ny faharesen'ny amiral Dideratsiraka na de fa hita mazava fa resy de ny bataina hatramin'ny fitsarana avy mbola lampandrenana nentina nakany Matasoa satria tsy manaiky an'ilay ataontsika hoe faharesena amin'ny alalan'ny latsabato zay ny vokatry ny démocratie tsika ty Madagasikara de mbola ahitana ny aliko zany zay isorana ny filoera John Armampianina ny filoera John Armampianina tamin'ny fifidianana farany dia nametraka fa de tao aza hoe mbola nanana ny fahefana maha-président azy de nanaraka lalampandrenana era John Armampianina io lalampandrenana am'izao io tena jaina Andriamatoera John Armampianina hoe rehefa ilatsaka ny filoam-pirenena dia miala tsy filoam-pirenena ary dia nitatana an'izany a ny filoha ny Anteny Miarandolona Rivo Rakotovao lasa filoha Vonjamaika fa Andriamatoera John Armampianina dia misitaka aloha amin'ny ma filohan'ny république azy de mikisaka fa tsy izy no mitondra tena de fifidianana tamin'ny andro nanaovana ny fampielezan-kevitra efa tsy filoam-pirenena era John Armampianina satria zay nambarana lalampandrenana nandeha ny fifidianana vita ny fifidianana mivoaka voaka-pifidianana resy
era jonary mampianina tamin'ny fidianana voalohany nandeha ny fidianana faharoa nanaja an'izay vokatry ny fidianana voalohany zay era jonary mampianina na dia président aza dia tsy nametraka olana tao anatin'ilay fifidianana ary dia nandeha somatsara ny fifidianana fidianana faharoa vita ny fifidianana fidianana faharoa nanao ny famindram-pahefana tamin'ny andry rajoelona era jonary mampianina rehefa manaiky resy ny filoam-pierinasa dia ohatr'izay ny fizotra ny fifidianana hoe ekena ny vokatry ny fifidianana dia mandresy ary manao famindram-pahefana ara-dalàna zay ny tena hoe demokraty fa ity ataony ny filoam-pirenena amerikana ty tsy izy ty ary zay mahavalalana ny be sy ny maro mijery andrizy hoe fa ahoany ty zavatra ataony ty président tya zavatra tsy fahity zany raha any amin'ny tany fa lasa lavitra ny demokrasia fa saingy zao misy toetra le filoa ary efa hita nandritra ny vanim-potoana ny tondrany fa ty anankiray tya hafahafa ty filoa anankiray tya hafahafa tsy nagagan'ny olona zany raha nandrovitsy izy rehefa avy eo satria tsy manaiky ny fahareseny tsy manaiky ny hoe mandaa ray ny vitanao dia mialy ianao manana zo anao mandaa anakiroa zany hoe manao efa taona indroa ny filoa amerikana raha voafidy fanindroany indroa ihany zany valo taona ihany ny kandida anakiray zany mahazo mitondra raha lany voalohany ianao dia efa taona zay de misy fifidianana ray a karaha mbola lany ianao de efa taona ray koa de tapitra treo fa tsy mahazo mirotsaka fanotelony tsony raha-pandroana amerikana de mimetraka an'izay any ka tsy le vomivavonynga Trump le hoe indray mandeha ihany de mikisaka de ionona tonga an'izay zavatra rehetrarehetra zay saingy zao hoan'ny avenira politika an'izany Trump zany de nanomboka maly izy no nanisy tsipika nanisy croix ozy ny fitenenana an'izany avenira politika an'izany satria hitody damosina azy ny rehetra eny fa na de ny républicaine ohatra azy aza de hitody damosina azy ary zay indrindra ny fanomezantsiny nataon'ireo républicaine tamin'ny faharesena tany a Georgie ta fifidianana loolona hoe tsika varina amin'ny zavatra hafa ny demokraty mandondombaravarana ny olona andeha hifidy tsika mbola varina amin'ny resaka fifikirana eo amin'ny fitondrana zay nataony mpitarika zany de tsy izy fa ny filoam-pirenena amerikana perinasa Donald Trump amin'ny zao marainy zao de mbola mitohy ny ataotsika hoe fivoriny reo mpifidy vaventy satria rehefa nandeha ny karazana antso samihafa na dia nampametra-panontaniana ny maro azy ny natonga ny fahafahany reto olo reto nitsofoka atao amin'ny kapitôla hoe fanakaiza ny mpitany filaminana zay napetraka hiaro an'izany a napetraka hoparaingo tamin'ny olona rehetra ny fahafahany reo olona reo niditra teny a satria zany États-Unis zany matanjaka amin'ny resaka mpitany filaminana dia tonga nanome tanana an'ireo polisy a ny miaramila any ka navoaka ireo olona reo nakisaka ny mpitany filaminana niala teo amin'ny toeran'io ka rehefa niverina ny filaminana ny maraina teo tokotoko ny tany amin'ny dimy sasany tamin'ny eny nalatsaka tany taty amintsika dia niverina indray a ny fivorina zany a tany États-Unis de miandry zany tsika ny fanamafisana satria miverina indray le fivorina anamafisana ny fandresen'ny Joe Biden dia ny mazava zany de tsy maintsy hoe Joe Biden no filoha amerikana tapitra ny amin'ny Donald Trump fa la iendrika fialany Donald Trump ao anatin'ny fitondrana zany dia no mariny iny atao hoe zavatra nanamaloka ny demokrasia amerikana iny ary nametraka tantara indray izy teo fialany eo amin'ny fitondrana mihitsika fa andresy
Joe Biden satria na ny filoha lefitra Amerikanina azy zay isan'ny ao anatin'ilay mpivory nitarika ny fivoriana Mike Pence dia efa nametraka hoe tsy misy toerana ny herisetra amin'ny toerana misy ny demokrasia ary mandresy ny demokrasia tsy maharesina izany zany herisetra zany araka nambarany ty filoham-pirenena filoha lefitra ny filoham-pirenena lefitra Amerikanina ty miandra antsika an'izay fanamafisan'izay dia amin'ny faharoapolo ny ty volana tya no miditra amin'ny fandraisana ny asany amin'ny filoham-pirenena fa 970 azy nga Joe Biden ary dia tapitra treo ny anga Donald Trump amin'izay fotoan'izay ndrehetra dia kagastalanjona avokoa manoloana n'izany fihetsiky nga Trump zany ary nanameloka an'izany ny voalohany tamin'ireny dia nytao anatin'ny OTAN izay nanameloka an'ilay fihetsika nakeny amin'ny Capitole ary miteny nga Trump hanaisitra ndreo olona izay miakatra teny amin'izany Capitole zany dia nisesy io ary ny filoham-pirenena maro manerana zao tontolo zao dia samy nanakiana an'izany fihetsika zany avokoa ary nanamarika fa reny zavatra ireny dia tsy endriky ny demokrasia Amerikanina. Ny filoham-pirenena Breziliana ihany no antokana manohana nga Trump amin'ny zavatra rehetra zay ataony ary nanamafy fa dia hoe misy osoka ny fifidianana Amerikanina farany teo. Ny mpanara-baovao rehetra nefa dia samy mametraka fa zany osoka izany dia tsy voapirofo atreto na dia irairay nga Donald Trump aza ny fisiny zany osoka izany fa lay système ny fifidianana Amerikanina mihitsy no tsy zakany vavony nga ray rehefa tena atao fandinena nefa dia zay le demokrasia araka le teny antsika ny vokatry ny fifidianana no atsainy rehetra mandray anjara engany ka mba tsy hitantaratra ty amintsika ty Madagasikara ny olona ohatra ny Donald Trump fa mba ohatra ny nga erina Jonary Mampianina ny mpitondra zay mitondra antsika kehitriny manoloana ny fifidianana ho avy amin'ny 2024 efa nisy vanim-potoana na tonga atsika ny hirahira n'lay hoe te anova ny lalam-pandrenan'io ny mpitondra amin'izao fotoan'izao ialana an'lay hoe rehefa ho tonga ny fifidianana dia mametra-pialana ny filohan'ny repoblika ary tsika dia mailo manoloana an'izay zavatra zay satria manahy ny amin'ny mety ho fihetsika hafahafa ohatra ny nataony nga Donald Trump tsika rehefa mijery ny fihetsiky ny mpitondra kehitriny zay isan'ny tia mampiasa ny fahefany amin'ny fampiasana mpitandro filaminana hampiasa an'izay ataontsika hoe mpitandro filaminana ho herim-pamoretan'izay ny herim-pamoretana dia miteraka violence koa zany miteraka herisetra zany rehefa ampiasainao ho herim-pamoretana ny mpitandro filaminana io dia miteraka herisetra ny raha tsika nahita ny zavatra nitranga teo amin'ny ANS Somalia tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao samihafa dia reny le teny antsika hoe misy endrika herisetra ny fampiasana ny mpitandro filaminana ho herim-pamoretana mila lanjalanjaina ihany ny fampiasana n'ilay mpitandro filaminana mba tsy ho lasa herim-pamoretana satria tsy dahalo akory lay olona manao fihetsiketsehana fa olona mitaky ny zoany ara-dalàna nefa lay fihetsika ampiasainy lay mpitandro filaminana rehefa mahazo an'lay baiko avy amin'ilay fahefana sivily zay mitondra dia miteraka herisetra rehefa tsy voalanjalanja ny fomba fampiasana azy mila fanovany zany ary mila toetsaina vonina hiatrika an'izany rehetrarehetra izany tantara niseho nisitona ny sain'olona maro tao anatiny ady famantaranandro maro satria raha taty amintsika zany dia nanomboka tany amin'ny tamin'ny 9 alina tany ho any no nanomboka nahagaga le zavatra nitranga tany États-Unis teo ary tsy ny farana raha tsy adiva araina zany zavatra rehetra zany anaraka n'ilay vaovao tamin'ny alalan'ny fahita lavitra alina tena gaga sy talanjona nijery ny zava-misy no ninona no lay filoham-pirenena atao hoe mandrovitsy dia ahitana karazan-javatra hafahafa toy izany ingany mba tsy
tsy hianaka makaty Afrika ny tsy fahazakana demokrasia tahaka ireny ary tsy hianaka ka ho tonga te Madagasikara. Miresaka filoham-pirenena tsika dia raisitsika ny kabary izay nataony filohan'ny Rajoelina izay ny kabary ny farany taona teo. Rehefa farany taona ohatran'ireny dia manao lahateny ho an'ny voaka malagasy ny mpitondra. Maro ny zavatra andrasan'ny voaka malagasy ao anatin'ireny lahateny ireny, jeritodika ny zavatra lasa, tombanezaka ny zavatra vita ary fibanjinana ny hoavy izay ambara fa manana ny ayahan'ilay vahoaka. Ary zay ny tiany fantatra hoe tsapan'ny mpitondra ve zany aya mitoetra eo amin'ny vahoaka izany a, de izay lay tiany vahoaka ho tsapa sy ho hita ao anatin'ireny vanim-potoana andraisan'ny mpitondra fitenena ireny. Alefatsika ny ampahany ao anatin'ilay lahateny nataony filohan'ny Rajoelina, tsisy ray manontolo fa ampahany no alefa ho anareo dia ho commententsika le izy a rehefa aveo a izany kabary zany, satria raha ohatra ka izy manontolona alefatsika dia ho lava le fandarana no zany dia ampahany zany alefa koa afahatsika mijery reto le tena teboka de tsika ho resahana ao anatin' zany lahateny nataona le mato Andry Rajoelina zany tao ary. Raha efa tafapetraka avokoa mantsy ary efa iainga ny fanatanterahana ireo vina rehetra tamin'iny fiandohan'ny taona ity dia voasakana sy voatsembatsembana izany noho ny fisian'ny valanaretina Covid-19. Koa amin'ity taona 2024 ho avy ity dia tsy maintsy ataontsika ary ho atombotsika ireo tetikasa goavana rehetra voafaritra ao anatin'ny velirano. Anisan'izany ny fanamboarana ary famakina lalam-pirenena mba ahafahana mamoaka ny vokatra hoentsika ampandroso ny eny anivon'ny commune sy ireo faritra isatokony. Raha anao fampitana tokoa mantsika dia raha talohan'ny verenan'ny fahaleovan-tena dia 5,000 kilometatra ny lalana nahafahana ny famezivezy teto amin'ny firenena dia ankehitriny 736 ny lalana ahafahantsika mifamezivezy ankehitriny eto Madagasikara. Koa mba anarenana izany dia ovatsitsika ny fitaovana rehetra ilaina amin'ny fanamboaran-dalana, ny faritra rehetra manerana ny nosy ary ho atombotsika amin'ny ity volana janoary ho avy ity izany fampitaovana izany. Atombotsika ihany koa ny lalana RN6 izay mampitohy any Ambanja sy Antsiranana. Efa velirano natao ary ho tanterahantsika ihany koa ho atomboka tsy ho ela ny RN13 mampitohy any Tolaniaro sy Ambovombe. Ao ihany koa ny fanohizana ny RN9 avy eo Toliara ka hatrany Imanja. Ny RN12 mampitohy any Vohipeno sy Farafangana. Mbola maro ny lalana ho ataontsika izay tsy voatanisa eto avokoa. Anisan'ny fanamby lehibe ihany koa ny anomboantsika, indrindra ny ananganantsika. Ny tanàna vaovao dia ny Tanamasoandro izay ho ataontsika eny Imertsiatosika afaka volana vitsy. Izany tanàna vaovao zany dia ho tanàna modely, mirindra, tanàna mitandro ny tontolo iainana ary moderna, ahitana ireo sambadraram-panjakana rehetra izany tanàna vaovao izany. Isy ireo toerana manokana hivarotana sy hampiratiana ny asa tanana malagasy. Isy
ny fialam-boly maro isan-karazany, ny toerana fisakafoanana, ny toerana fitsangatsanganana, ny toerana anaovana fampisehoana, ary ao anatin'izany ny parc d'attraction, ny parc zoologika, ny trano fijerevana sarimihetsika, ny lalana voatokana ho an'ny mpandeha tongotra sy ny mpitaingina bisikileta, ny toerana fanaovana fanatanjahantena izay anisany andraisantsika ihany koa sy anymanana ny fandraisana ny lalao an'ny nosy na ny jeu des îles. Isy ihany koa ny toeram-ponenana ho an'ny sokajin'olona rehetra izay ahitana ny hôpitaly, ny sekoly, ny trano fivavahana sy izay rehetra ilaina anamorana ny fiainan'ny mponina andavanandro. Isy toerana voatokana ho an'ny indostria sy ny fandrarana isan-karazany izay ho ajorontsika sy ho apetratsika eny ihany koa. Ary zany rehetrarehetra zany dia ho apetratsika sy ho ataotsika ao anatin'ny roa taona ny faza voalohany na ny andiany voalohany ao amin'io tanàna vaovao izay ho ajorontsika io. Ametraka ny teleferika isika eto Antananarivo renivohitra, izay fomba fitaterana madio sy moderna. Izany dia mba hialana amin'ny fitohanan'ny fiara izay miteraka ny fahaloton'ny rivotra sy ny tontolo iainana. Mila avosintsika tanteraka ihany koa ny fifamezivezena sy ny fitateram-bahoaka na ny fitateran'ny olona mba anaraka ny toetrandro, koa ametraka ny tramway na ny tram urbain ihany koa sika eto Antananarivo sy any Antanamasoandro amin'ity taona ity. Eo ihany koa ny asa fametrahana ireo tetikasa goavana izay efa nolazaiko, toy ny tetikasa Miami Antomasina izay anome ainga avao ho an'ny toe-karena any amin'ny faritra Atsinanana ary indrindra ampiroborobo ny fizahatany ao Antomasina. Ao anatin'izany ihany koa dia anao ny ezaka rehetra isika mba anombohana ny autoroute izay mampitohy Antananarivo sy Toamasina, ary ny tracé na ny lalana izay amaritra an'izany izay nataontsika dia mandalo amin'ny Ambatondrazaka ary mipaka avy hatrany makany Toamasina. Tsy latadanja amin'izany koa ny asa fanovana tanteraka, ny fantsona sy ny fampitomboana ny famikaran-drano eto Antananarivo sy ny any amin'ny faritra maro. Ny fitombon'ny mponina sy ny fiovaovan'ny toetrandro tokoa mantsy dia mahatonga ny tsy fahampiany ny rano fisotro madio eto Madagasikara. Mba ahafahana mifehy ny vidim-piainana sy ny tsisiny fanararotana ataon'ny hafa dia nanafatra vary isika, vary mora, vary tsinjo mba hitsinjovana ny piray-tandrazana. Maro ireo tetikasa izay ho tohizantsika, toy ny fananganana hôpitaly, sekoly sy ny fodrafitrasa ara-tsosialy maro samihafa. Mazava noho izany ny sorodalana anatanterantsika miaraka ireo vina napetraka tao anatin'ny velirano. Noho izany dia asa goavana lehibe indrindra mbola tsy notanterahana teto Madagasikara no tanterahantsika anovana tanteraka ny tantaran'ny firenena. Tetikasa hiteraka asa ary indrindra mitondra ho any amin'ny tena fampandrosoana no apetratsika ho an-taranaka faramandimy. Vina lehibe tsy mora izany, nefa ho apetratsika amin'ny fanamby ary tsy maintsy ho tratra ny tanjona. Asa fa tsy kabary, fampandrosoana, ifandrombona ny rehetra no ifatoatsika manomboka an'io. Malagasy piray-tandrazana, izao sy anao, isika miaraka no ampandroso ity firenena ity. Ny fanovana ny toe-tsaina sy ny fomba fiasa no any lalana tokana atongavana amin'izany. Ny fitadiavana ny fomba rehetra azahoana vokatra tsara sy aingana, azo tsapaitanana, azo refesina ary mipaka amin'ny vatana any amin'ny vahoaka sy misy fiatraikany eo amin'ny fiainana ankapobean'ny firenena no tanjona apetratsika miaraka. Isika izao no ametraka lova tsara indrindra ho an'ny zanaka amanjafy. Rehefa miaino an'ilay kabary
nataona ndre matoany rajoelona teo tsika dia zavatra roa no mandalo ao anatin'ny saina. Voalohany de hoe ohatrany tsy firenena nandalovan'ny valanaretantsika izay niteraka faharisarisana teo amin'ny ataotsika hoe sehampiarina isanambaratongany ary isam-batan'olona. Izay fahampitehany sehampiarina zay de niteraka fahampitehana any amin'ilay ataotsika hoe andavanandro ny tsirairay sahirana le olona, teraka fahasahiranana zany. Noho izany dia lay sosialim-bahoaka, lay fahasahiranam-bahoaka zany tsy hitanao ny vohitra ao anatin'lay lahateny nataony ny filoham-pirenena. Nefa nijerevanao hoe ohatrany hoe firenena normal tsika ary tsy vitany hoe normal fa ity lay fijery faharoa fa firenena manan-karena era-tany, manana ny enti-manana ahafahana manao zavatra be da be. Firenena efa mandroso mitovitovy an'ireny any amin'ny Emirates reny tsika, Dubai tsy fantatry izy adolo reny, Abu Dhabi reny sy ny tariny reo le firenena ao amin'ny golf zay manan-karena, mitovy any Koweït, mitovy any Qatar, movatsy ohatran'ny reny zany tsika. Mitovy am'ireny tsika raha ohatra ka miaino an'ilay filoham-pirenena. Ny antony dia fitanisana fanamboarana foto-drafitrasa izay manjelatra sy tena hoe mampanofy anao hoe raha zany kosa mivita de tena enjantsika. Ary mampatsiahy ny famakafakana zay nataonay tany Tomasina tamin'ny fotoan'androny tao anatin'ilay radio tao anaty conteneur ny RFT zany, hoe ray mpianakaviana anankiray miaina ao anatin'ny fahantrana manambady aman-janaka zay zary raha mihinan-kanina isan'andro, kanefa lay ray mpianakaviana dia miteny hoe saraka izy nividy Adidas farak'izay tsara ary farak'izay lafo, kiraro zany nividy Reebok farak'izay tsara, nefa ny hoanina ho androany da diavina rafaka pitso. Zany hoe tena tsara raha mihinan-kanina le fianakaviana sy le ankonana isan'andro san'andro. Fa le rem-pianakaviana mbola hoe za tsy maintsy mahazo an'ity kiraro farak'izay tsara ity. Zay nitondrana efa makafakana tamin'izany fotoan'izany rehefa naniny, rehefa nanapa-kevitra ny filoha tetezamita zay ny filoham-pirinasa am'izao fotoan'izao tamin'izany fotoan'izany hoe hividy fiaramanidina Airbus. De zavatra tsy lahara-pahamehana tao anatin'ny fitondrana tetezamita. Dia mitovy tsisy valaka am'izay koa ny androany. Le androany tiako teneniny eo le ankehitriny, le am'izao fotoan'izao, le filoham-pirenena am-perinasa eto Madagasikara dia ao anatin'ilay fahasahiranana sy ny tsy fisina, satria miaino ao anatin'ny tsy fisina ny olona vokatry ilay krizy nandalo teto amintsika. Dia hoy ilay filoham-pirenena hoe tsy ilay krizy, tsy ilay tsy fisina, tsy ilay fahasahirananareo ny problemako, hoe inona ny vahaolana hoetiko hitsabona n'izany forme grave ny postinareo tsirairay avy zany, tsy any fa ny dia foto-drafitrasa zay mampanofy anareo, tsy mbola nisy nanao mihitsy, zay no hoetiko ary zay ny lahara-pamehako. Inona ny zavatra nitranga? Ny zavatra nitranga dia tsotra kely, aka ohatra tamin'ireo zavatra zay nitany sainy teo
inona moa zavatra ny tany sainy ny zavatra ny tany sainy dia ny tanisy izy hoe anao ametraka téléphérique amin'ny capitaly ny Madagasikara tsisy maratsy an'izany a mbola tsy fahita tokoa zany mbola zavatra tsy nisy teto Madagasikara zany hoe avy eny amin'ny tanàna avo ianao a ho eny amin'ny tanàna iva dia tsy tratry ny fitohanana tsony fa manidina eny ambony eny mandeha amina câble lay cabine dia ao anatin'iny ianao no mitaingina dia migorisy iny a tonga ary ambany ary de ohatr'izay koa anao rehefa hiakatra gorisa indray iny a tonga eny ambony eny saingy zany fotodrafitrasa zany dia fotodrafitrasa mitoetra any amin'ireo tany mandroso zay tsy ahitana olana amin'ny famatsiana herinaratra zany hoe zany lay filoham-pirenentsika rehefa miteny an'ilay zavatra ny tongotra de tsy mitehaka ambonin'ny tany fa somary mitsingevana ny antony dia isika isan'ireo firenena mbola sahirana malinareo zao nanaraka ny fandarana ny tany Antananarivo tao amin'ny azeda an'ity azeda serasera ty tapaka ny herinaratra tapaka ny fanarahanareo an'lay fandarana ny marainy ny andro satria noho ny fahatapahany herinaratra de tsy afaka nanaraka an'le izy tena mitoy tsara normal tsika fa nisy fahatapahana le fanarahanareo an'izy ny marainy noho ny fahatapahany herinaratra grave ny herinaratra ao mbola tsy milamina ny famatsiana an'izany zara raha misy 5 isan-jato ny voaka malagasy no misitraka herinaratra ny zava-misy any amin'ny tany mandroso tsy misy fahatapahana ny herinaratra no mahaliana anga filoham-pirenena ny ametraka an'ilay téléphérique ny herinaratra trohan'izany nefa tsy herinaratra hoe maivamaivana fa mavesa-danja ny herinaratra hotrohan'izany fa zay ny azy ny zavatra mahaliana azy rehefa tapitra ty fandarana ity dia misy hira anankiray ao atolotro anareo any amin'ny farany fandarana satria manino zay lay zavatra tiany atongavana rehefa manino satria zany de taratry ny tsy fanananao an'ilay atao hoe fiainona le voaka entiny adidiko tsara za de isan'ny nanoana ny etsika nataony filohan'ny tetezamita tamin'ny 7 ny filoham-piarinasa ankehitriny no nitarika ny tetezamita tamin'ny 7 ary ny tolona nataony tamin'izany de tao arina nanosika nanampy tamin'ny alalany serasera isan'andro tamin'izany fotoan'izany de isan'ny argument nentina intsikerana ny filoham-pirenena perinasa tamin'izany président Marc Ravalomanana za vavolombelony tantara ny zavatra nitsikerainay ny président Marc Ravalomanana tamin'izany de hoe tsy miaino an'le vahoaka satria ny teny président Marc Ravalomanana tamin'izany hoe fanta zaho izy mahafantatra ny mahasoan'ireo vahoaka reo de nitsikerainay tamin'izany hoe le vahoaka mila enonao président fa tsy hoe enao ny tonga de ametraka hoe enao mahafantatra an'le mahasoan'le vahoaka tena isan'ny zavatra nanankananay ary tena avo mihitsy ny fitsikerana tamin'izany ary tena nomena daholo ny antony mahatonga ny hoe tsy mitombona le teny ny président Marc Ravalomanana hoe za mahafantatra ny mahasoan'ny vahoaka ankehitriny mitondra Andriamatoa Andry Rajoelina de tsy miaino an'le vahoaka indray zay argument nentinay zay zany ankehitriny dia lasa tsy tsarony ny filoham-piarinasa Andry Rajoelina hoe ny nanatsikarana ny président Marc Ravalomanana tamin'izany fotoana de ny tsy fianonan'ny vahoaka io fa manao an'izay saipatany le mpitondra hoe izy ny malala ny mahasoan'le vahoaka fa tsy mila miaino an'le vahoaka izy ka ny zavatra mitranga tao anatiny lahateny iny ahitantsika taratra fa tsy miaino an'le vahoaka le président fa ny ao anatin'ny sainy ny ataony na dia hita aza fa tsy mitombona de zay ny ao anatin'ny sainy alohandroany hoe za metraka téléphérique ka le vahoaka mbola tsy manana herinaratra ny herinaratra mbola mikakaiky le vahoaka hoe
tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny famatsiana ny herinaratra mbola tapatapaka ny jiro anao teleferika ianao faharoa manaraka an'izay ametraka tramway ny arian-danitra misy mitroka ny etietany isy itsetitra an'ilay herinaratra zay efa mitsipozipozy zararaha ampy ho an'le vahoaka malagasy ho an'le mponina ho an'ny tanàn-dehibe aza de tsy maraka fa le filoham-pirenena ve zany aiza no mitoetra sa satria izy any an-tranony amin'ny mahafiloham-pirenena azy anke izy de prioritaire any ka ny faritra zay misy azy ny toeram-piasany ny trano fonenany dia tsy azo ny jirama atao ny manapaka ny jiro am'ireny fa na isy fatapahany herinaratra za dia ny toeram-piasany filohan'ny repoblika ny toeram-ponena filohan'ny repoblika de tsy maintsy atao zay tsy atapaka ny jiro am'ireny toerana ka mety zay ngamba ny fatany zay ny ainany hoe ao amiko tsy ary nisy délestage zany ka za tsy mahatsapa mihitsy misy herinaratra tapaka noho zany afaka manao téléphérique tsika ao amiko tsy mba misy fatapatapahany herinaratra zany any ampiasana raha ohatra ka sendra tapaka misy groupe tonga de mandeha eo ny eo tsy misy olana zany afaka manao tramway tsika fa tsy fatany fa ty am'le vahoaka ty amina ady-pamataranandro fatapahany herinaratra ady-pamataranandro zay to atsika hoe tsy miaina miaraka am'le vahoaka le mpitondry le filoham-pirenena tsy mahafantatra ny zavatra iainan'le vahoaka mihono am'lay fahasairanan'le vahoaka lay fijalian'le vahoaka inaka mampijaly ny vahoaka ny herinaratra isan'ny zavatra mampijaly ny vahoaka io ny rano isan'ny mampijaly ny vahoaka io ny fiakarany vidim-piainana mampijaly ny vahoaka io fa de ohatrany hoe firenena normal tsika matanjaka tsika manana mety manana tsika ividianana an'izany ametrahana an'izany herinaratra otroan'izany ampy tsisy olana mihitsy nova hoa tsy any Dubai tsika ty na any Koweït na any Qatar matanjaka be tsika ny vola misy ozy ny président Marc Ravalomanana zay fa ny andanina azy manahirana ary zay nety ao anatin'ny sainy le filohan'ny repoblika koa vola misy fa ny andanina azy manahirana fa tsy fantany ary mampalahelo hoe le vahoaka renge ka miaina herinaratra tapaka lava nefa le herinaratra mbola andeha hotroanao am'reto zavatra am'reto milina matanjaka be reto koa hanodina n'zany rehetra zany de ozy moa ny vazivazy raha saindra taraiky eny ambony eny iny de ahoana ny atao fa mikatsy fa tapaka ny herinaratra hatra mampome ao anaty ascenseur ary ianao rehefa tapaka ny herinaratra hafahafa nefa resaka riana kely anaky fito enina valo 12 raha farany avy efa mitaitainy ianao maika firi zavatra an-danitra ry amin'ny kilometatra firy ny avony mety 30 kilometra zany amin'ny 4 metatra njato metatra eny ambony amanjaton'ny metatra fa tsy kilometra moa arivony metatra ka mety ho avo loatra fa ataoko eo amin'ny anjaton'ny metatra eny ambony eny misy fahatapahana misy mpanamory fiaramanidina namana zay raha lahy zavatra mba teneniny amin'ny resaka mba manoro izy zany amin'ny resaka hoe fiaramanidina izy ny fiaramanidina ke izy ny fitaovam-pitaterana farany sura indrindra fa ny problème de zao rehefa tsy mipaiky amin'ny tany ny tongotra olombelona de matahotra izy na inona tengenana fa raha vao io zavatra io tsy mipaiky amin'ny tany ny tongony izy mitaingina an'io de sary tahotra izy marina zany tsy eny ambony eny anao ka raha satratria hoe mikatso eny ambony eny de sary tahotra raha zanak'olombelona na inona ho teneninao de ohatr'izay le zavatra misy any ka gagitsika ary valalanitsika mieritreritra hoe fa le mpitondra anay eto Madagasikara ve zany mieritreritra nyty Madagasikara tya ho firenena farak'izay afaka ty Afrika raha ohatra ka misy firenena 5 afaka ty Afrika dia ao anatin'izany Madagasikara fa tsy ilay vosikajy ho rambony manerana n'izao tontolo zao ary vosikajy any anatiny atao hoe firenena farak'izay mahantra ary tsy vitany hoe farak'izay mahantra fa mbola bokatrosa vosikajy ao anatin'izany Madagasikara
akoatr'izay dia azahoana antso isan'andro ary miteraka ohatran'ny fanany anina moa le izy fa itsika dia miezaka koa ao manany any ao anatiny dia lay hoe anao autoroute ka andalo aty Ambatondrazaka tsy izy aho hoe efa miantso reo namana zany ahoana le tiany any am'lay sany anaovanao autoroute tya le fisiny le autoroute zany eo ihany fa le izy hoe mandalo Ambatondrazaka de zay ny tena hoe mahabe an'le commentaire zany makaty aminao zany rehefa hoe teneny hoe mandalo any Ambatondrazaka io autoroute io raha nisy autoroute fotsy zany de tsisy resaka fa hoe misy autoroute ohatra makady Tomasina de tsy fa rehefa nahita mandalo any Ambatondrazaka le autoroute de miantso ary zalana amin'ny fitsena fanina de ahoana ty any am'lay sinasiana autoroute ty tsy zay hoe nareo tsy nihaino an'le fampanantenana an'le filoha kosa de hoe ahoana atao ohatra ny Paris Ambatondrazaka Paris angeo aty aminay zay aty Paris reny voatra zao mandefa an'izao fandarana zao hany ka raha tsy misy autoroute de tsy marina ny ilazana fa Paris aty mila autoroute zany aty mba haparis anazy zay nge le mahaparis any Paris nareo mbola mijana tany andalam-pantrona fa zay zany amin'ny fisiny ty filoha ty dia ho tanteraka ny filazana fa ho ataotsika ohatran'ny Paris Ambatondrazaka noho zany de tsy maintsy asiana autoroute mba hanamarika an'zany Parc des Princes moa zany efa io izy io tsy te resaka zavatra betsaka fa andraso aloha miandro fotoana vo hitantara azy ndray ohatry ny ahoana indray zava-misy ao Parc des Princes fanaritra re ty président atsika ty mitokana neraka ty le Parc des Princes io izy io raha nijerynareo tam'le sary jejereo tsara fa nolokoana le izy de sendra nisy fanazavana ray ary de tena ka mbola tsina nge ny tena lokon'le izy fa iny efa taty arina io fa iny loko vonjy maika ana ny anjehana le fatongavany président teo fotsiny ay veo d'accord arany ay zany mbola tsy ny lokony mbola tsy ny lokony ka d'accord arany fa le manahoana ny lokony le ny am'zany ay veo eny ary alefasy jerenao fa efa bolana maromaro zay manisa fotiny aho de manambatambatra efa bolana firy vo vity ty zavatra ty mbola tsy resantsika betsaka aloha fa aloha fa misy fotoana resantsika azy fa mijery fotsiny aloha tsika zao ny zava-misy ao anatiny de zao zany rehetrarehetra zany de mbola taratry lay petrakytsika hoe tsy fijerena n'lay zavatra manahirana n'le vahoaka hoe androany ve zany ny olany io vahoaka io de autoroute tena kikika ve le vahoaka président tena tsy misakafo zay fa anaova autoroute fa raha tsy misy autoroute tena tsy ivany olana am'ty zahay tsy misakafo ty hoe président tsisy orana nge Ambatondrazaka am'izao nefa sopotry Madagasikara tsika efa aty amin'ny fahafito ny volana janoary maina kina ny tany za aty Ambatondrazaka tam'ty taona ty herinandro voalohany ty taona raiky am'roapolo sy roarivo tya tsy nisy napitokorana anankiray afanana migaingaina isanandro tsy zany ny mahalina an'le président le famokaranao sy ndretrarehetra fa ina mahalina anazy autoroute mandalo any Ambatondrazaka ny autoroute fa Ambatondrazaka tsy sorana tsy akatra ny vary voaka malagasy rehetra aveo inana stock tampon daholo satria le sokotry Madagasikara tsy avokatra raha zao zavatra am'izao tam' 2000 nisy ohatran'izao farany tam' taona roa arivo no kapaika ohatran'izao ny taona de taterinan'zay tsy ary nisy an'zany zany volana janoary zany monsieur le président ambarako anao tsara mazava allô monsieur le président ny volana janoary aty Ambatondrazaka dia volan'ny fanetsana efa manetsany olona am'zany volana janoary fa am'izao fotoana zao maina ty fa matorotoriana reo nareo anie
mbola autoroute ny malinareo de ataovy niketriky ny autoroute fa aza jerena io andro maina ty ambatry zay aloha andeha ozy rosy zay le teneniko hoe tsy mipetraka eo amba zany aintany taty ambatry zaka zany nefa efa hita taratra efa ndresaka an'izany tsika efa resaka an'izany tsika darianinia fandaratsika faraparantoriny hoe maina nge na ny toetrandro aroa nyteny taminareo tena na ny toetrandro aza nitody damosina n'izao fitondram-panjakana zao fandarana nataoko niaraka tamin'ny honorable Hanitra Razafy Manantsoa niarahana tamin'ny nazy teo raha niarahana tamin'ny Nikaja na niarahana tamin'ny Zokobendrenjato ray am'ireo namana mpanao gazety anankiroa reo zay fandarana zay jereo nareo iverena jerena fa nyteny mihitsy na ny toetrandro aza de nitody damosina n'izao fitondram-panjakana zao tsisy orana ne aty iny cyclone iny mba napisy rotsakorana kely tako hoe kely oa teo andraidraiky ny krismasy teo taty amin'ity faritra loatra ty lasy iny cyclone iny de zay tsy nisy tsony ny orana raha venke zany tsy manaitra ny fitondram-panjakana zany autoroute ny problème tramway ny problème téléphérique ny problème zany ny zavatra mamaika azy fa le zavatra tena hoe miteraka vokatra mampiodina ny fiariny ny sambatan'olona mampibotsina ny paosin'ny olona hiala am'le forme grave tsy ao anatin'ny saina sy ny eritreritry zao fitondram-panjakana zao mba tenena ana inona ny mety ho vokatra azon'ilay téléphérique ao anatin'ny fampidonana ny CPRI-ny olona akoatra ny an'ny fanjakana tsisy zay nge le olana e autoroute fotodrafitrasa tsy vitanao ndray andro zany tsy vitanao heritony zany tsy vitanao roatony zany io ary reny 44 apahany kely 40 kilometre 40 kilometre amty volana avril raiky amby roapolo sy roa arivo tya fa folo ny volana avril raiky amby roapolo sy roa arivo nitapitra my valo amby folo volana mientina nilazana fa vity zany 40 kilometre mampitoy any Marovoay sy Amboasary zany atao amin'ny arène 44 PK 20 PK 60 40 kilometre fa miteny aminareo fa tapitra ty taony ty raha ny afanganam-pandehany zany fanaovana zany asa zany mbola tsy vity io aso mbola tsy vity io aso lay 40 kilometre natao hoe 20 volana ho tapitra amin'ny avril zao ny 20 volana io taony io mitsirika io volana janoary tsika zao roa volana orina n'ity volana ty de tonga ny volana avril fahafolo ny volana avril zay le teneko reo tsy tratry hoe tsy vita ao anaty 20 volana zany niange zavatra sa je zavatra logika tena hoe mijery n'lay afanganam-pandeha le fomba fiasa ty zany hoe tsy tratry zany ty eo am'teny aminareo na am'ty taony ty ary mbola mety tsotratry io raha zao afanganam-pandeha zany ny antony de tsotry androany lay sinoa manao an'lay asa mbola 10 kilometatra monja 10 kilometatra ao anatin'le 40 kilometatra no nasina tara sadasada teneko tsara hoe tara sadasada satria bomba voanjo leo mbola tsy lay tena hoe tara am'le endriny ohatran'ny miala avy any Moramanga anao tonga maro va iny zao tena hoe vita tara ara-dalàna fa le ao mbola le sadasada no mipetraka ao nefa 10 kilometatra monja tsika nefa roa volana mahery kely ny fataperan'lay 20 volana tsy nisy hoe rivo-doza be teo na toetrandro ratsy be ka tsy navitanan'le asa tsia tsika nge nyteny an'izany vonanomboka io hoe hay zany lay hoe de mbola metraka base vie rehefa nyteny an'io lenteur io tsika de nahita fanazavana foana tompona ndraiky hoe makamanome ny lalàna mametraka base vie zao andro e de efa nyteny tsika tamin'izany manisa nge zahay e mandeha nge io 20 volana io e voilà izy ake roa volana mahery nge sisa de tapitra le 20 volana e 10 kilometatra mbola sadasada ny vita ny tatatra amin'ny sisiny zany 10 kilometatra zany mbola tsy vita ny bakoteany zany 10 kilometatra zany mbola tsy vita nefa etsy akilany
efa nientiko anareo an-tsary fa azonareo an-tsaina tsara za zavatra teneniko zany hoe atraiza le 10 kilometra miala eo amin'ny PK 50 hatreo amin'ny PK 60 zay zany a le 10 kilometra vita tara sadasada miala aveo Amboasary de tonga 10 kilometra raha hoany Moramanga zany aveo Amboasary de mandeha 10 kilometra no misy goudron sadasada miala aveo dia mbola andalam-panamboarana dia miala 10 kilometra aorinan'izay ndray ianao dia lay efa niteneniko anareo mbola fa andalam-pamitana lay ouvrage samihafa zareo de ny 10 kilometra farany mizara 10 kilometra anakefatra le izy de le 10 kilometra farany zany hoe le manomboka eo amin'ny PK 20 mihitsy hatreo amin'ny PK 30 zany hoe le 10 kilometra voalohany nasoroka angady ray oa tsy natao am'zany nasoroka angady za tsy miteny hoe pelle mécanique angady fotsiny nasoroka angady ray tsy natao an'zany parahelo io efa 10 kilometra voala amby folo volana tsy voajanao andehanao autoroute miala avy any Antananarivo makany Toamasina 4 kilometra zany aza mifanabarabara tsy possible zany satria inona ny antony zay teneniko anareo zay efa 10 kilometra aza hoa za mbola tsy miteny hoe miala eo Marovay makany Ambatondrazaka non fa miala eo Marovay makeo Amboasary zay le efa 10 kilometra tsy vita ao anatina 12 volana ary ahititsika tapitra 12 volana de iteny aminareo amin'ny 10 volana avril engany mba milatsaka andro isina fandarina am'zany de iteny aminareo ndray hoe atraiza ny tratra n'lay asa tapitra androany 10 volana avril ny 12 volana de iteny aminareo hoe atraiza ny vita n'lay asa ao anatin'lay efa 10 kilometra palahelo le zavatra misy ny tatatra ao mbola tsy vita nefa de misy tatatra amin'ny sisiny anankiroa zany ny bakote mbola tsy vita mbola ely zay zany tiako tenenareo mbola ezaka mbola lava de lava tsika moa tam'izay ny teny raha miampiny toetrandro ratsy amin'ny fahavaratra nefa toetrandro moa ty lasa ohatrany hoe volana oktobra tsika zao raha mijery aty amin'ny faritra loatra ianao de ohatrany hoe volana oktobra tsisy orana tsisy nenina maina be ka zay zavatra zay mampieritreritra ihany ao anatin'izao zavatra ataotsika zao ka entiko itenena amitsika hoe arabe tsotra 7 metatra azy manahirana anao manao azy autoroute migodana 4 metatra ny sakan'zany tsika aza mifamitakety marina fa resiny tsy fisina le vahoaka fa ny sain'le vahoaka nge tsy resy kasy ange ambony moral foana maro zay fa sairana nandalo teto zay fa ny sainy vahoaka io tsy resy ny sainy matanjaka sainy afaka mamakafaka fa de aza badona loatra tsony le vahoaka fa efa nareo ndraiky zao nareo mieritreritra manabado an'le vahoaka fa le vahoaka zao mianareo hoe aloha tsy teneniko laseko teneniko de lazainareo fa za no miteny azy ary zavatra zay lay niteneniko anareo foana hoe allo ho hitatsika ny aratsiny lay mpitondra tsy maintsy any am'le fanalana an'le mpitondra tsika fa aloha mijery ny aratsiny aloha ankehitriny vo manomboka ny taona de mibaribary sy miariary ary hitan'izao tontolo zao ny aratsiny ty fitondrany ty pirofo mitoaka amin'ny tendany io volamena 3 kilao mahery io de ahilika amin'izy io androany ahilika areo amin'izy io fa matoa io tratra nefa misy zavatra tsapan'ny olona any ivelany any nefa misy zavatra vaky lala tsara miala avy aty amitsika de ozy ny olona hoe ny any aminareo no mikipy manoloana ny gabraraka fa ny aty aminay tandalana mety natafavoaka indray indroa de ozy ny olona hoe ha ozy am'izay hoe stop fa ty amitsika ane samykopy fa mody mitapy
fa ny any amin'olona tsisy an'izany ary zay le anoizako an'ilay fantaratsika makany amin'ilay hoe resaka fanondranana ny harem-pirenena dia ia hoe misy compte Facebook na olona anankiray izay namoaka antsipiriany mikasika n'ilay zava-misy ary famakafakana n'ilay zava-misy de izay koa mba hoentiko ifampizarana aminareo ao anatin'le izy hoe ohatra zao lay fandehany satria rehefa mijery an'le izy ianao dia maro be ny fanontaniana tsy misy valiny ao anatin'izany zavatra zany ary mampalahelo de tena hoe misy ny manao tantely afadrakotra ny harem-pirenena ary misy nefa zatra ny lalandririnina hatrehany favaratra avy mbola manao hitsin-dalana foana manoloana ny zava-misy de ohatra zao lay karazana publication araka ilay teneniko anareo teo hoe rehefa nijery an'ilay publication de hoy za hoe ty publication ty no nahitako an'izay karazana ina ty fanazavana mahakasika aniny resaka volamena iny zany lavalava lay fanazavana zay netiny nefa ovakiko aminareo le izy satria zay no itreretiko hoe tena mafe tsara n'lay trangany seho satria tsika raha eritreritra fa ny mpitondra no hanome fanazavana feno atsika dia filme fanandeha zany hoe efa mandeha ny fanadiadina de tapitra eo am'le efa mandeha fanadiadina fa tsisy zavatra fantatrao mikasika an'iny ao anatin'ity publication ty dia misy soratra ohatr'izao hoe ny tena marina tamin'ity resaka fanondranana volamena 3 faingo 5 Claudie io avy ao nitondra ny volamena io izy dia miainga teo Ivato mbola dokotera vavray sy lay mpanamory bandikely rery ihany no tao anatin'izany teo Ivato tsy nisy entana ozy raha ireny nisy olona anankiroa hafa tonga ny azakazaka ary nanambara fa hoe tara nefa ny fitiliana rehetra ny contrôle zany dia efa vita natao fanahiniana ozy ty publication ty lay fahatarana zany hoe fahatarana ny natao mihitsy am'izay vita ny contrôle efa natao teo anivon'ny STA izay nanonona ny anaran'ny tompony orinasa moa izy hoe Bini Gilbert dia nambarany fa ny sidina tahaka ireny dia tsy eny amin'ny fanaovana contrôle toy ny ao amin'ny vol commercial fa toerakafa mihitsy no anaovana azy dika zany lay olona roa ny azakazaka taty aorina dia tsy tafiditra tao anatin'izay sehatra ny fanaovana contrôle zay noho n'le hoe miazakazaka satria tara dia olona efatra zany ozy lay publication no nandray fiaingana teo Ivato dia lay mpanamory zany dia lay dokotera dia ireto rola tonga tara reto tsy ny tsara rola tonga tara eto dia tsy fantatra nefa ozy hoe efa tafiditra tao anatin'ilay fiaramanidina ve le volamena sa tao anatin'le entan'ilay anankiroa tara zany ny dokotera vavo izy dia niaraka tamin'ny fiaramanidina ndray fiaingana io satria io sidina io dia ny antony nanaovana azy dia miala eo Ivato zay tokony hitododo ho an'ny la réunion
anaovana fitaterana olona tsy salama evasanina zany avy eo La Réunion makany amin'Nosy Maurice fa hoe tsy misy sidina tsy miankina any a La Réunion dia ity fiaramanidina avy ety Madagasikara ity zany no hitondra an'ilay olona marary avy any La Réunion hiazo any Nosy Maurice zany amin'ilay resaka évacuation sanitaire de nipetraka ny fanontaniana araka nambara ny mpanao publication hoe La Réunion ndray ve zany no tsy misy avion fa dia hitataratra ozy fa karazana antony no foronina ialana avy eo ivato fotsiny ilay hoe isidina ho atsy amin'ny Nosy La Réunion aka marary ary hitondra zany marary zany atsy amin'ny Nosy Maurice ny ainga tokoa ary le sidina ozy izy fa raha ny direction makany La Réunion zany dia tokony miazo any Tomasina ny zotran'ilay fiaramanidina akory nefa ny agagana fa nahita fanazavana fampandriana drisandray ozy izy ny sasany ka nyteny hoe mila manampisolika ilay fiaramanidina ka lasa nakany Toliara ndray eo zany lay baraingo apetraky le namana mpanao an'ilay publication hoe raha nizotra makany La Réunion zany ka any Tomasina no mitododoka inany ataony any Toliara famoditodika mihitsy zany lalany zany satria le hoe antony angany fiaramanidina de ho any amin'ny Nosy La Réunion haka marary hoentina tsy amin'ny Nosy Maurice nefa nizotrany lasa nakany Toliara dia gaga zany rehetra hoe fampandriana drisandray izay antony zay satria raha ny ala teo ivato ve ho any La Réunion dia any Toliara ny lalan'ilay fiaramanidina ary any no manampisolika fa tsy tao Tomasina satria misy fiaramanidina Tomasina raha miainga vita Antananarivo zany izy ka nampisolika zay le teneniko anareo hoe raha ohatra ka misy olana zany eo amin'ilay vesatra sy ny mety toetrandro dia mila manampisolika zany de tokony tao Tomasina satria ho any La Réunion le sotra tao Tomasina zany tokony anaovana an'izay fanampiana solika zay fa le refolinina zany dia atany Toliara no natao dia mipetraka zany eto ny fitenenana hoe tsy tokony fanambakambaka amina zavatra ohatran zany aza fanabarabara moa izy ny mpanao publication ao anatin'ilay izy raha ohatra ozy izy ka La Réunion marina ny ale raha miala avy eto Madagasikara raha manao plein indray mandeha zany izy fiaramanidina dia tonga somatsara any La Réunion tsy mila ravitaillement zany fa tonga de tonga somatsara tsy mila tapohana zany ny solika fa tonga somatsara raha feno miala avy eo Antananarivo makany La Réunion fa rehefa natao zany lay compte sy dinika na tonga n'lay hoe fakanesana tany Toliara ka ozy izy le mpanao publication mbola nisy olona roa hafa tokony hiakatra indray tao Toliara fa teo ny fantatra zany fa olona 5 ihany ny zakan'ilay fiaramanidina ny volamena nefa efa milanja 3.70 kilao any ka tsy maintsy nandray fanapahan-kevitra zany hoe nanajanona olona ilay mpandeha tao anatiny ty fiaramanidina ty satria tsy zaka mivesatra zany tsy maintsy hoe mpanamorona indray zay fanapahan-kevitra zay dia inona no najana ilay dokotera no najanona de ny ray tamin'ireo rola tokony hiakatra tao Toliara zany hoe nisy rola hafa indray zany niakatra avy eo Toliara dia tsy zaka zany ray tamin'izy rola dia dokotera moa zany najanona satria manino dokotera lay motif hitondrana n'ilay fiaramanidina ho any La Réunion nefa dokotera mety tsy de ilaina loatra amin'ilay ketrika de hoe efa hita tany Antananarivo fotsiny ao dokotera efa anatin'le fiaramanidina efa vita zay ny adidinao janony eto Toliara ianao najanony zany raha doko de ny ainga lay fiaramanidina fa ny zavatra nahagaga araky nambarany publication ihany dia tamin'ny fotoana io raha isan'andro de mandeha foana ny caméra tao amin'ny seranam-piaramanidina de nagaga ny rehetra tamin'ny fotoana io dia nitsipaka le caméra tao anatin'io seranam-piaramanidina io
eo zany no mametraka baraingo ny olona hoe zay le antony nakanesana tany tuliara zany a na tsipaka le caméra de mety teo zany niditra na ilay volamena iray manontolo na mbola fanampony a satria ny fahafatesan'le caméra no mazimazi nafahana napiditra an'izany mahavariana sy mahatalanjona hoy ny mpanao publication fa dia fantatry ny fitondrana ity raha ty ny faraiky amin'ny telopolo ny volana desambra kanefa tsy nisy fanadiadiana ny aingy avy amin'ny faditseranana malagasy mihitsy tamin'ny fotoana io a fa ohatrany nandeha joli fotsiny le raharaha nefa faraiky amin'ny telopolo ny volana desambra ny aingy lay fiaramanidina ary nafantatra an'izay ozy ny mpitondra fa tsy nisy fanadiadiana tsy nisy na iray aza tamin'ireo olona ao anatin'izany sehatra rehetrarehetra zany a natao fanadiadiana na voatohitohina tao anatin'ilay izy satria maninona zay le hoe nisy zavatra niazahana nafenina tao anatin'ilay izy dia nambarany mpanao publication ihany fa nambara ozy izy fa olona iray tratra tany amin'ny seranam-piaramanidina tany Afrika Atsimo zany ary nambara ihany koa fa efa raindahany amin'ny fitondrana volamena ary efa indimy tratra nanondrana de ny baraingo mipetraka hoe maninona ary no mbola afaka amirenireny ny olona zay efa ambara fa raindahany no mbola afaka manao an'izany ihany a ary mbola matafavoaka n'ilay izy nefa le olona nambara fa voasambotra io zany a de tafiditra tao anatin'ny tiraraha ty de nefa napetraka fa efa raindahany ka maninona le raindahany zany mbola afaka miodiody manao an'le zavatra ihany aty amintsika zay tokoa ny zavatra tena nagaga raha ohatra ka zay ny resahana zany tao anatin'le tantara dia napetrany ihany koa ny baraingo hoe ty fahadimy ty zany ozy ny tratra sy tamaso fa ny efatra teo aloha tsisy ny resaka mihitsy ary tsy fantatra hoe firy kilao na firy kilao ny voondrana tamin'izany fa de vita mangingina ary efa vita ny raharaha de milamina soamatsara ny namarany azy moa de hoe nisy nieritreritra tsy ho tratran'ny aloka ozy izy fa tratran'ny aloka koa ary tadidio fa matoa nisy ny fatratrarana zao tatsy Afrika Atsimo a efa misy antony manokanao tsy tonga ho azy reny ary nambarany moa zany ao anatin'ity publication nataonyity fa nisy tompona ndraikitra ambony atao amin'ny firenena amin'ny fahefanam-panatanteraka nalefa aingana any Afrika Atsimo taorinany zany raha mitranga zany zay ny namoahan'lay namana nanao an'lay publication tao amin'ny tambatro serasera an'lay fizotran'le raharaha ary imoa no napetrany hoe ty ozy no tena marina manodidina zany zavatra zany de ozy tsika hoe raha jerentsika lay fomba nanazavany azy a ny fomba tondrany an'le izy a dia andrasatsika raha ohatra ka misy version hafa avy any amin'ny fitondram-panjakana ivoaka de avoay ary iarahana mafantatra indray sy marahana miaino mandiso an'izany version zany fa apetrakytsika mibaraingo tokoa manodidina andreo zavatra reo rehefa nazavana nentin'ireo hoe reo zany rehefa nazavana dia aiza ho aizy ty raha ty akehitriny mbola ateza ritina eto amin'ny tany sy fanjakana ny makasika n'ity resaka volamena ty fa za tao anatin'ny fandarana zay nataoko ny faraparany volaniny na tsy fantatra fa tafiditra tao anatin'lay fandarana natao niaraka tamin'ny enikajy ihany koa zay tamin'lay fandarana manokana tamin'ny fahita lavitra fa samby mijery fa ny teny a hoe mikasika n'ity zotram-piaramanidina osikafanareo mandritra ny ray volana teo a de efa mametraka baraingo a satria ny antony dia petsaka ny resaka volamena tao amin'ny anteny miara-pirenena tamin'ny fandraisam-pitenenana de isan'ny teny an'izay koa raha tsy diso ny teny an'io a resaka volamena io a hoe misy zavatra tsy milamina amin'ny resaka fandranana volamena io efa nanipy resaka an'io tsika
fa andrasy fo tadiaviko lay feo zay nisy an'izay a dia anaovako fampitinana foy a de ho alefako ao amin'ny tambajotro tseraseratsika eo satria tsika moa manao le miara-manonja dia aleo le izy ataoko ao anaty le tambajotro tseraseratsika hoe ty le niteneniko tam'izay de na lay niteneniko tao amin'ny anteny miaram-pirenena na le fandarana zay nresahako alizy mihitsy a ho tapatapahako zany reo de averiko izy de alatsako ao anaty tambajotro tserasera fa hitady an'izay tsika manomboka androany a satria manomboka rapitsika efa manao an'lay ina ty lay fandarana miara-manonja dia tsy afaka alefatsika ao izy fa aleo atsofokitsika ao amin'ny tambajotro tserasera eo reto lay feo tam'izay de hitanareo ao amin'ny tambajotro tserasera ny AZ radio télévision zany a zay zavatra zay fa ho alatsakitsika ao hoe reto lay feo tamin'io a nanaovako ny fandarana io a tisy na le tany amin'ny anteny miaram-pirenena na le tamina fandarana na AZ tserasera na fandarana manokana nisy nresahako zay izy hoe ny fandrifina eo am'le resaka zotra-piaramanidina io sy le resaka volamena nefa nametraka ny aya tam'izay hoe mampiaya le zavatra kanjoka le izy a taty am'lay fiaramanidina tsy miankina no nalefandralahy le zavatra zany rehefa aveo rehefa nanao fanamarena antsika tam'le hoe inona ny antony anokafanareo ty volana tsy sidina mandritra ny ray volana ty ka ile izy zany a ty mandeha ary fa taty le zavatra no miporitsaka mafinareo zay zany no ametrahantsika n'lay ataotsika hoe firesahana zay resaka mikasika volamena zay ao anatin'ny miara-manonjy mbola mety isy fanampim-baovao a de andratsika miresaka an'le izy fa amaranako ny fandarana amin'ny ty marainty a dia zavatra anakiroa makasika ny fandarana miara-manonjana anakiray a dia makasika ny onjapeo ny AZ ny anakiray ny AZ aloha de magaga fa maly zao abedabe no teny ana hoe misy manindry le izy ary ny RNM ny feo enonay ao anatin'lay enao manazava dia zay no eno dia misitona ny sainy eo anivony article zany zay hoe mba jereo a fa mifanitsaka lay a maridrefy a ianareo no manana ny fitaovana afahana mijery an'izany dia ianareo no anaovana ny antso amin'ny fandaminana an'izay a fanajana ny maridrefy hoan'ny onjapeo rehetrarehetra zay manao toromarika manome toromarika amin'ny onjapeo mba hanajany an'lay a maridrefy zay ampiasainy zay mba tsy hisy fikisakisahanyilay maridrefy zany excursion de fréquence zay mampatonga n'lay fifanitsahana eo amin'ny samy onjapeo ary zay zavatra zay koa moa de isan'ny mahagaga ny mpanary-baovao fa hoe ao anatin'le fandarana no misy le izy fa rehefa aveo dia lamina tsara rehefa mianao an'le radio rehefa tsisy le fandarana de apetrakitsika mibarainga eo fa de maninona no misy zavatra oatra an'izany a ataoko ngamba fa tsy rariny loatra ny ary zay tsy mpanao an'izany a angamba tsy de mendrika loatra raha atao an'izany ihany koa fa tsy mahakivy anefa zany raha ohatra ka tena hoe zay le tanjona hoe ny tsy hainon'olona an'le fandarana misy fomba afahana mampiaino an'le olona ny fandarany foana amin'ny lafiny rehetra rehefa ohatra ka zay nehetraretinareo azy satria azotsika atao tsara ny mamerina ny fandarana io na inefatra ary mandritra nyray andro zay nlaina ka raha ohatra koa izy nareo hoe anitsaka n'lay onjapeo foana no ataonareo dia ataonay mananatondraraha zany nareo satria ho ataonay amin'ny fotoana rehetra maximum mahinon'le olona le fandarana rehefa zay ny ilaina azo atao tsara zany fa ataoko ngamba fa mbola tsy amin'izany tsika fa mba mbola miantso sy misitona ny sainy ao anivony artekainy aloha hijery sy amahany zany olona zany fa tsy de mety a raha ohatra ka ifanitsaka amin'ny resaka maridrefy ohatra zany makasika ny miara-manonja dia rapitso amin'ny sivy ny fotoana dia efa voaray lay sosikevitra-reo amin'ny anaovana ny famerenana zany a fa any amin'ny onjapeo tsiraray zany zay fianonareo nareo ny miaino an'lay famerenana raha ohatra ka afaka manao an'izay reo onjapeo reo satria moa le izy zany a samy manana ny onjapeo nio a de zareo no mametraka ny fandaminana ny aminy ny atsika kosa dia eto amin'ny AZ dia amin'ny enina sasany no anaovana an'izay a famerenana izay makasitraka an'ireo namana rehetra manohina ny antso amin'ny anaovana ny miara-manonja ireo onjapeo zay nanaiky ny handefany zany fandarana zany a efa nytanitsaiko tao aminareo le izy hoe ny soa radio ny IBC ny AZ ny MBS ary ny radio mada reo zany a no anarahanareo a an'lay miara-manonja de akoatran'izay moa dia misy tambatra tserasera efa apetrakitsika eo zany hoe miara-manonja pejy izy io a pejy ny sokafana manokana mihitsy a ho an'lay miara-manonja dia ao nareo zany a no manaraka azy a amin'ny alalan'ny Facebook zay zany a no
ataontsika hoe endrikendrika zay miara-manonja zay raha tsika manomboka rapitso rapitso zoma zany izy no manomboka dia tsy misy sabotsy lady fa amin'ny latsinainy ndray zany izy aveo mitoy de hatramy zoma de tsy misy foana sabotsy lady fa latsinainy hatramy zoma am'ireo onjam-peo reo amin'ny sivika hatramy 1 no mivantana zany izay fandarana izay tena maranatsika ny fotoana amin'ny zao maraina izao araky nefa nambarako anareo teo dia isy hira tolotro anareo amin'ny fifarana ny fandarana ity hira ny tarika lolo ty zany no etsika amarana tanteraka ny fandarana amin'ny zao maraina izao ary ametrahako ny mandrapitafa ho amin'ny rapitsondray ao anatin'ny fandarana miara manonja dia samby ho tahin'Andriamanitra veloma tompoko. Satrini le misoal Mawanya tegezase Itani tsomanya Anyas Amerike Panzaka to panzaka Ipita na pasya Isani Numbanu finufini Aviane anati allukini Se frera nambuti nantualva Isani Numbanu finufini Aviane anati allukini Se frera nambuti nantualva Ananani le miswa Kasakamba watauni Utuini tegezasa Anyanda famamba Panzaka to panzaka Ipila lauansia Siasu Lalu vanarivanye Niye wantete zanilai Bekeraru famet mafatya Siasu Lalu vanarivanye Niye wantete zanilai Bekeraru famet mafatya Ni vuvu ni le miswa Kavitanya midaba Mi ampi fembarike Rauvina karauvina Nianya tava mamba Utuine zamirike Tumani le miswane Kana palayelu Ilaya kamakelia Niyakata niranwane Tambani teteza nilai Bekeraru fatundradrano maswa Nitada nile miswa Pitundra diligence Enenusipe
mafinaritra azy ny mitondra voyagera manao tangimbe fasagy ilay diligence ane ka miadam-pande fa tsy ampy sakafo ireo sovaly roa fasagy ilay diligence ane ka miadam-pande fa tsy ampy sakafo ireo sovaly roa volako ile mizo volako ny tata fatratrany nitondra soavaly moatire soavaly ane velomany fa tsy rendrarendra fa tsy rendrarendra toy ny any Texasia soavaly ane katopy velomany fa tsy rendrarendra fa tsy rendrarendra toy ny any Texasia Bawane Texas, Ita.